azonay atao no mitsotra ny ray aman-dreny fa ny any sady saripidina zahoanay alalana dia ny mivavaka ho azy ireo eo anatrehan'Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Araroto ny mbola maheo azy ireny eo amin'ny fiainanao zanaka, zafikely, zafiafy. Tena iray monja avy amin'izy ireny, indrindra fa manana an'Andriamanitra ho mpamonjy ny fiainana izy dia tena afaka ny alasa lavitra tanteraka anao amin'ny fomba tena mendrika sy mahatalanjona mba ho voninahitran'Andriamanitra. Ry Tompo Andriamanitra tsy toa, ianao ny loharanon'ny fitiavana rehetra sy ny fahendrena rehetra ary ny famindrapo rehetra. Manatona anao ampany ny fetena izahay anio mba hanankina anao ireo raibe sy renibe malalanay. Izy ireo no andro eo amin'ny fiainanay, fitaratra amin'ny faharetana sy ny fanoloran-tena ary misaotra anao izahay noho ny fanatrehany sy ny zavatra rehetra nomeny anay. Tompo, misaotra anao izahay noho ny fanomezana saripidiny raibe sy renibenay. Ny fitiavany, ny fahendreny ary ny fitariany dia nisy fiantraikany lalina taminay ary mideranao izahay noho ny fitahiana azonay noho ny fisian'izy ireo amin'ny fiainanay. Ny tantaran'izy ireo, ny traikefany ary ny finoany dia arehana sarobidy ary feno fankasitrahana izahay fa manana fakamatanjaka toy izany noho izy ireo. Mivavaka aminao izahay Tompo mba haniditra ny tananao miaro azy ireo. Tehirizo amin'ny fiadananao izy ireo, manodidina azy amin'ny fanatrehanao feno fitiavana ary arova izy ireo amin'ny loza sy ny aretina mety mampahalemy ny vatany. Omehoery izy ireo amin'ny fahanterany sy fampiononana amin'ny fotoana mandrery. Ho feno fitiavanao sy ny fahazavanao aneny androny tsirairay. Tompo, mangataka aminao izahay mba hanome azy ireo fahasalamana matanjaka. Engane mba hatanjaka ny vatany ary maranitra sy mazava ny sainy. Ampio izy ireo handresy ny fanaitainana ara-batana, ny fitsapana vokatry ny fahanterana ary ahita fampiononana eo anatrehanao. Avelao izy ireo hankafy isan'andro amin'ny fomba feno ary feno fifaliana sy fiadanana ny fiainany. Tompo, mivavaka izahay mba ho fenonao fifaliana sy fahafaham-pony fony izy ireo. Engane izy ireo ahita ny vokatry ny asany sy ny fitiavany amin'ny alalan'ny zanany sy ny zavikeliny. Ampio izy ireo atakatra fa tena tiana sy ankasitrahana ne izy ireo ary nisy fiantraikany lalina teo amin'ireo taranaka ho avy ny fiainany. Ampafantaro azy ireo fa namafy ny voan'ny fitiavana sy ny finoana ary ny soatoavana izay mbola hitombo hatrany aoriana izy ireo. Mivavaka aminao koa izahay ry Tompo mba hahazoany fiadanana maty. Hitodika aminao aneny eritreriny. Engane izy ireo ahita fialofana sy fampionona no mandrakariva ao aminao amin'ny fotoan'ny fisalasalana na ny alahelo. Antsaharo ny ahiahin'izy ireo, indrindra manoloana ny fisalasalana aminao avy ary feno fiadanana lalina sy maharitra ny fony. Ilay fiadanana izay ianao irery hany no afaka manolotra. Omeo azy ireo ry Tompo ny fahendrena hitaridalana nay sy ny zavikeliny. Engane ny teniny ho feno tsara-panahy sy faharetana ary fiantrana mandrakariva. Engane ny fahendrena izy ireo izay azo nandritry ny taona maro anentana nay handeha amin'ny lalana marina sy hitoetra ho mahatoky amin'ny didinao. Ry Andriamanitra ny fitiavanao, ankininay aminao koa ny fifandraisany amin'ireo olon-tiny. Engane ka hiamatanjaka ny fifankatiavana eo amin'izy ireo sy ny ankonany ary engane ny fifamatorana eo amin'ny taranaka ho voamarika mandrakariva amin'ny fiainona sy fanajana ary fankasitrahana. Ampio izahay Tompo hanome voninahitra azy ireo arak'izay mahamendrika azy, hanodidina azy amin'ny fiheverana sy ny fitiavana ary hanehoana azy ireo fa sarobidy aminay ny fanatrehany. Mivavaka izahay mba ho tahinao Tompo amin'ny finoana izy ireo. Engane izy ireo ahatsapa ny fanatrehanao eo amin'ny fiainany isan'andro ary engane izy ireo hitombo ara-panahitrany na dia eo aza ny taonany. Engane ny finoany anao ho ohatra ho anay rehetra ary ny fitokisany teny fikasanao ny ho fahazavana manazava ny lalanay. Tompo, mangataka aminao koa izahay mba hanome azy ireo fotoana feno fahasambarana sy fifaliana ary fahatoniana tanteraka. Engane ny fiainan'izy ireo
ho feno fotoana tsotra nefa sarobidy. Tsika fiomezana ifampizarana, fotoan'ny firaisana tsokombakomba amin'ny fizavikeliny, ary fotoana fialan-tsasatra mendrika ho mamy sy feno fitahinana eny fanterany. Tompo, ankinay aminao ny fanahiny sy ny taony. Enkane izy ireo ahafantatra fa miambina azy ireo amin'ny fotoana rehetra ny ianao ary miaraka amin'izy ireo amin'ny dingana rehetra amin'ny fiainany, ary afaka miala sasatra mandrakariva amin'ny fanatrianao feno fitiavana izy ireo. Omeo toky izy ireo amin'ny fotoan'ny fisalasalany ary ampatsiahiva azy ireo fa tsy irery mihitsy izy ireo. Tompo, mangataka aminao izahay mba hanampy any an-taranany, hanome voninahitra sy hanohana azy ireo mandrakariva araka ny tokony ho izy. Ampio izahay mba ho fanohanana azy ireo, hiaino azy ireo ampaharetana, hanehoana azy ireo isan'andro ny halehiben'ny fitiavanay azy ary ny halehiben'ny fanatrehany dia fitahiana ho anay. Omeo anay ny fahendrena sy ny halemem-panahy ilaina mba hamerenana azy ireo noho ny fitiavana sy ny fikarakarana rehetra nomena anay nandritry ny fiainanay. Tompo, apetraka eo an-tananao ny raibe sy renibe anay. Fantatra fa fitiavana tsy manapetra no hitiavanao azy ireo, mihoatra lavitra noho izay azonay ambala. Matoky anao izahay fa hiaro azy ireo, hitarika azy ireo ary hitahy azy ireo. Misaotra Tompo, noho ny fiainany sy ny zavatra rehetra nampitainy taminay. Nideranao izahay noho ny hatsaranao sy ny fahamarinanao. Mivavaka aminao izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao malalanao. Amen.